Amin'izao ankatoky ny fifidianana izao dia mandray anjara mavitrika amin'ny fampianarana ny vahoaka amin'ny fampiasana ny bileta tokana izay ihany koa ireo mpanao gazety miaro ny zon'olombelona izay mivondrona eo anivon'ny Ujmdh rehefa navita ny tany amin'ny faritra Itasy Ambody Atrimo iny ara moa ny herinandro lasa teo izy ireo dia ny tao amin'ny boriboritany fahadimy ny commune Antananarivo renivohitra indray no nanatanterahana izany omalika anisan'ny toerana ny nolalovana ary ny teny analamahitsy ambatomaity ary manjakaray ny akon'izay miandamiambavy ireo mpanao gazety miaro ny zon'olombelona tonga teto amin'ny firaisana fahadimy mifanojo amin'ny tanjona kendren'ny fikimanana tokoa mantsy ny etsika tao dia ny fanampiana ireo olom-pirenena mba tsy ho verizo ka safidy sy ampiasa ny fitaovana entina maneho an'izany safidy izany dia ny bileta tokana izany tsapan'ireo mpanao gazety nandritra ity fanentanana ity ary fa mbola maro ireo olom-pirenena tsy nahazo an'ity fanentanana sy fampianarana ity. Hatramin'izao aloha izany dia hita hoe betsaka ny olona mbola tsy tafitany aminy tsara le fianarana le bulletin unika nefa miezaka arak'izay tratra izahay dia izy koa tsinona tsy vita raha tsy misy no ety manana ka rakaraky ny ety manana no ahafahana manapateraka ny asa izay napetraka taminay. Ny filohan'ny fikambanana kosa nanazava fa tsy manana kandidata hoanana izy ireo ka tsy manao fampelezan-kevitra na ho aniza na ho aniza fa kosa mitsinjo sy miaro ny zo sy safidin-jiro iray ka manatotosa izao atidy makadiro amin'ny firenena izao. Tsy hoe manao politika ny mpanao gazety raha manao izao zavatra izao fa manao ny adidy amin'ny mpanao gazety mpiaro ny zon'olombelonanay izay hitanareo eto izao satria tsapanay fa betsaka ireo olom-pirenena izay mitady ho verijo fa tsy handray anjara amin'ity fifidianana ity noho tsy fahafantarana voalohany izany atao hoe bulletin unika izany faharoa ny fampiasana izany. Mbola hitohy hatramo ity etsika fanentanana sy fanabeazana ataon'ny mpanao gazety miaro ny zon'olombelona ity eo amin'ireo siam-pifidianana rehetra atao eto amin'ny firenena Tsoaty.